Ontsika boka jiaby aty amin'ny faritra diovo sy raisa sy ny manodidina. Aza vela ho lany tamingana ny arenantsika ka ie malaky ny numéro 512 gratuit io amin'ny Orange ny Alliance Voir Gas AVG AVG AVG. Raha vao mahita fisamboarana na fivarotana na fihinanana gidro, ankomba na varika, le mirien indrindrindra ireto karazany reto sifaka, hey ary ny fitsidika, ka lotsika jiaby hiaraka hiaro ny arenantsika. Tsy ho ela dia afaka kahinao gratuit koa amin'ny Airtel ny numéro 512 io. Zao anao atsika jiaby hiaraka hitantana ny arenantsika miaraka amin'ny Alliance Voir Gas AVG Alliance Voir Gas AVG.